Ilaina kosa ny fametrahana amin'ny tokony ho izy ny fokontany raha tiana ny hisian'ny fampandrosoana sy hialana amin'ny gaboraraka amin'ny fanorenana trano fonenana sy ny fitantanana ny tanàna. Io no nambaran'ny sekretera jeneralin'ny fikambanan'ny sefo fokontany ao anatin'ny 192 fokontany eto Antananarivo Renivohitra, Andriamatoa Ravelomanantsoa Solohery. Arahantsika ny fanampinazavana. Tena olana ngeza be dia le hoe ny hametrahana an'ilay fokontany amin'ny tokony toerana misy azy. Zay nge ny tena olana e, kanefa ny lalàna no mamaritra an'izany rehetrarehetra izany. Zany tsy hoe tiako apetraka ny fokontany amin'izao raha tsy ny lalàna tsy afaka mamaritra an'izay fokontany izay. Izay lalàna izay izany no tianay fokontany eto amin'ny tanàn'Antananarivo tena iadiana hevitra isan'andro ary za ary mieritreritra fa tsy ny fokontany, tsy ny hoe toeran'ny fokontany ihany fa tena famaritana ilay ataontsika hoe grille de compétences et grille de ressources. Izany hoe ny famaritana ny andraikitry ny tsirairay hatraiza dia hatraiza koa ny andraikitry ny commune, hatraiza ny andraikitry ny fokontany, hatraiza ny andraikitry ny fanjakana sy ireo vondrom-bahoakam-paritra isan-tokony avy izany. Raha izany no mipetraka, izaho miteny anareo fa mandeha ny tanàna ary mandroso Madagasikara. Satria izany ny zavatra tena tokony ho tadiavina ary izany hevitro izany raha ohatra ampitaiko amin'ny olona rehetra dia tokony hieritreritra ny olona rehetra hoe ahoana ary nanatanterahana an'izany. Hoe hatraiza no tokony andraikitry ny fokontany satria matetika amin'ny loza tahaka izao izany dia ny fokontany foana no lasibatry ny olona ary nampalahelo ary a dia nisy traboina tamin'ny toerana iray izay hitako tamin'ny fahitalavitra dia ilay hoe esorina hono ny président ny fokontany satria tsy nisy sakafo ho an'ny traboina. Izany dia tsy andraikitry ny fokontany izany satria tsy manana vary avy kely ary entiny hanomezana an'ireo traboina ireo fa izany andraikitry ny fanjakana izany fa ny andraikitry ny fokontany kosa dia ilay hoe mampiampita izay zavatra misy rehetra ao anatin'ny fokontany. Ka izany koa no tokony hianaran'ny fokontany rehetra hoe inona ny zava-misy ao aminy, hatraiza ihany ny andraikiny izay tsy tokony hifanitsaka amin'ny andraikitry ny hafa.